Efa resaka an'izay finoana izay ihany moa isika dia nialado avy izao ihany koa dia hiatrika ny voka-dehibe ny fiangonana FJKM ambony loziona fotoan-dehibe ihany koa izany no tanterahana eo anivon'ny fiangonana amin'ny alado avy izao. Amin'ny alahady fitojoana ho avy izao no anatanterahana ny voka-dehibe ho an'ny fiangonana FJKM ambony loziona ao anivon'ny isotantapartany arivo avaratrany. Ny alahady fakivolana tsoina izao tokoa ry havana no tanterahana ny voka-dehibe eny amin'ny fiangonana antsika dia manainga ny zanakam-pelezana rehetra eo am-pianakavon'ny finoana izay somary lavidavitra ihany satria mizara faritra maromaro ny tanànantsika. Anasana ny mpianakavon'ny finoana rehetra sy ny zanakam-pelezana indrindraindrindra manerana nosy ity fotoana lehibe ity izay anomboka amin'ny sivirasy sasany ary toateny iankira no hotanterahana amin'ny izany ary dia izany koa ny fiaraha-misakafo aoriana ny fitaovam-pivavahana. Fa faritra telo moa no mandrafitra ity fiangonana ity ka araka ny faritra ireo dia misy ny fanaovana ny voka-dehibe isam-paritra izay atao ka tamin'ny alahady iraika amin'ny telopolo mena zato dia zareo amin'ny faritra fahatelo na tanteraka izany tamin'ny alalan'ny fotoana lehibe izay natao ihany koa nankalazana ny fetin'ny renirahateo. Ny katekista Claude Rasata no nitarika ny fotoana sy nitondra ny hiavatry ny tompo tamin'izany fotoana izany.